Faly manolotra ny Arab manao manjo ny fahitalavitra matevé amin'izao alina izao manasanao ampanajana ny tenako anaraka ny fampalalam-baovao. Nahazovahana tatoato ny fisian'ny didim-pitsarana hosoka ka anisan'ny fomba iray entin'ny ministeran'ny fitsarana entina hisorohana izay tranga izay ny fanamafisana ny fanatonan'ny fitsarana ny vahoaka entina mampafantatra ny olom-pirenena ny zoa sy ny lalàna. Volaravavy sy tsiry Irako Torsan. Noho ny tsy fahafantaran'ny olom-pirenena ny zo sy ny lalàna no mahatonga ny fisian'ny didim-pitsarana hosoka, hoy ny ministry ny fitsarana Andriamanantena Soa Landimboalatina. Entina hisorohana an'izany dia anisan'ny asa imasoan'ny ministeran'ny fitsarana amin'izao fotoana izao ny fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly, ny mpitsirika ary ny anatina kokofo ny vahoaka. Faux jugement zany de misy le hoe mpijirika mamitaka ny vahoaka malagasy ka tonga amin'izany faux jugement zany. Matoa misy le faux jugement satria tsy tato anivon'ny fitsarana le olona no nahazo an'le jugement hosoka. Noho izany zany mila mafisitsika ny ady amin'ny mpijirika, ny ady amin'ny kolikoly mahatonga an'izany faux jugement zany. Ny faux jugement matoa izy faux zany hoe tsy tato amin'ny fitsarana nahazahoany azy. Ka izay indrindra no antony anamafisantsika ny fampafantarana ny olona ny zoany sy ny lalàna. Fa rehefa fantany zoany sy ny lalàna dia tsy tonga amin'izany hoe faux jugement zany ny olona. Voafitaka le vahoaka malagasy, voafitaka justiciable satria tsy fantany ny zoany, tsy fantany tokony ho atao varavarana numéro 1 izy na tokony atao varavarana numéro 2. De isany ady atao amin'izany izay le hoe fiarazoa izay tanterahanay manerana ny Madagasikara izay. Taorinan'ny Anjorobe di Ambondromamy ary Mampikony indray ary no andalovan'ny fiara zoa amin'ity herinandro ity izay entina ampafantarana ny olom-pirenena ny zoa sy ny lalàna izay politika entin'ny fitsarana manakaiky ny vahoaka. Aorinan'izay dia feno hariva sinanina sy ambalavao indray no hoandehanany. Entina hiadiana amin'ny didim-pitsarana hosoka manamafy ihany koa ny ministry ny fitsarana fa misokatra amin'ny rehetra ny fitsarana. Ny saintsika manandrara eto amin'ny fitsarana mihitsy izay hoe misokatra ho an'ny rehetra ny varavarany fitsarana dia aty manantona. Misy greffier en chef ato, misy affiche raha atao amin'ny fitsarana hoe raha anao requête ianao jugement suppletif, raha anao divorce ianao dia adika anao iny ato ny lalana. Dia misy écran ao fa zany hoe eto moa ny pilote niezaka ataontsika dia mba hanaparitahana an'izany eran'ny Madagasikara. Ezaka tanterahan'ny ministeran'ny fitsarana ihany koa ny fampafantarana ireo sehatra rehetra mandrafitra ny fitsarana ary ampitoviana ny fomba fiasa na ny standard de service.